Ambifaliana indray tokolasy vavy no endrikarabananao amin'ity takarivany alarbity ary manasanao indrindra raha naraka fandarina bet 261 ka hatramin'ny farany ny tenako. Fa totosa somatsara omaly kosa mo fisarihana faharoa amin'ny sivifolo amin'ny zatony loto bet miarabanareo rehetra izay nahazo tamin'izany tenako ary averiko tonona aminao kosa amin'ny fisarihana maly dia numéro 4 19 23 26 ary kosa ny 31 ny totona miandrentsika amin'ity annuité ary dia ny 20 millions 721 300 ariary. Nisy moa ny namana iray tsara vitana tamin'ny sabotsy lasa teo izay nandrombaka ny 30 millions 528 000 ariary izay nahitany isa dimy tamin'ny loto bet ndao aro rahantsika sary izay maneho ny resadresaka amin'ny fanaovana taminy. Raha tsy mahadiso iza moa ny anaranao? Raha nay Varson ny anarana. Dia eo amin'ny 5 taona eo kay raha misy azafady? Dimapolo taona. Dimapolo taona. Dia petraka eto Antananarivo ihany sa avy amin'ny faritra mihitsy? Eto Antananarivo, avy amin'ny faritra mihitsy ny hoanina faritra pitsana. Dia mivarotra izay zany ny asan-dranomasy sa ohatran'izay? Mivarotra. Dia satria moa raha misy tsara vitana voalohana hitany sadimy teto amin'ny bet 261 tamin'ilay loto bet dia taizakaina misy no vitike masoandro. Masoandro. Dia akoatran'ny loto bet maro dia maro ny kilalao misy eto amin'ny bet 261 dia inona moa zany ny kilalao filalaonao akoatran'ny loto bet io izay? Loto bet io foana ihany filalaoko. Dia ohatrina indray ny volana rotsakao ny lalaovanao na azonao an'io tokona boahana be io? Ray alina ariary vola lalaovako io. Ahoana indray raha safidiananao ireo numéro misy teknika efa fampiasanao ve sa mitsatotsatoka fotsiny ianao? Satoka rehefa misy ihany misy filalaovana izany hoe misy étude ataonao? Étude kely. Dia talohany nahazahoanao an'io totona goavana be io indray raha efa nahazo lela vola be ohatrohatrin'io ve ianao teto amin'ny bet 261? Sa ohatrinona ny farafahabetsany azonao talohany nahazahoanao an'io? Efatra arivo no fisapana efatra arivo. Manahoana raha fihetsepontra amin'izay foana eny hoe ianao irery ihany nahita ny isa dimy izany hoe azonao irery ihany ilay totona teto amin'ny bet 261? Faly be mihitsy ahy ianareo nahita ilay totona. Dia ny teny kely avy aminao indray ara tolotra amin'ny bet 261? Dia mba misaotra tamin'ilay lalao bet fa nafinaritra. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Eto amin'ny resadresaka momba ny fanatanjahantena tsika tokolazy vavy ihany tsy lava resaka tsony fa atolotranao avetrany match izay azonao lalaovina ho amin'ny rapitso ho ataontsika pari multiple attaque mahazatra ihany moa izy ity ho lalaovina amin'ny vola iray alina ariary. Tottenham ifandona amin'ny Bayern Munich eto antsika dia makany Tottenham. Ny faharoa manarak'izay dia Tottenham ihany mifandona amin'ny Napoli eto kosa tsika dia makany Napoli. Raha nampy fifampitombona ary ny continue izy ireo dia manome salany isa 4,22 napina ilay
ilay vola iray alary aryzaina rotsaka ao dia mahazika leila vola 42 200 ariary raha toa ka marina tsy misy iso ireo safidinao anankiroa sombitsombiny ihany moa ireny matitra nolazaiko anao ireny fa afaka manantona toeram-pivarotana bet 261 moa ianao izay misokatra manomboka ny fitora maraina ka hatramin'ny ray olona tolakandro mandrapisy ny fiovana sy ny toromaky avaovao. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezan vola ho azonao. Ireo matcha rehetra ireo nefa dia tokony manana koty mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy Mahazo sambatra ery. Toka eto amin'ny fisarihana fahatelo amby sivifolo amin'ny zaton'ny loto bet antsika toky lasopy vavy izay adinao ny totona 20 721 300 ariary. Azonao atao tsara mony manatrika miaraka aminay ny fisarihana amin'ny vantana dia isaky ny amin'ny raika ambin'ny folo ratoandro eto amin'ny casino Fimaroli Antaninarenina. Sy andrelantsony asika fa irosy avy hatrany amin'ny fisarihana izay eo ambany fanarahamason police des jeux ary ihany koa mijery eto amin'ny casino Fimaroli Ndawary. Ny voasaka voalohany tamin'ity an'io dia ny lalana fahatelopolo na numéro 30. Ny voasaka manaraka kosa dia ny lalana fahatelo na numéro 3. Ny voasaka manaraka kosa dia ny lalana fahafolo na numéro 10. Ny voasaka fahaefatra dia ny lalana fahaenina amby roapolo na ny 26. Dia ny lalana voalohany ary na numéro 1 marana ny fisarihantsika tamin'ity an'io ity avy eo kotonona aminao valan'ny fisarihana dia ny 30 3 10 26 ary ny 1. Raha toeranao ka nahitany isa roa tamin'ireo dia efa arabaina fa nahazo lela vola 4,000 ariary. Raha nahitany isa telo kosa ianao dia nahazo ny 4,000 ariary. Raha toka efatra no hitanao tao anatin'izay dia azonao lela vola 7 ariary. Raha toka izy dimy no hitanao dia azonao lela vola 20 721 300 ariary. Na aiza toerana misy anao moa dia afaka miaraka milalao amin'ny bet 261 hatrany ianao amin'ny flash 261 izay fiara-miasan'ny Orange sy ny bet 261 moa izy io. Manasa anao ary izay anindriny dia 144 dièse manaraka azy ny telo avy eo indray ary mamarana azy ny 10. Tsotra mora aingana. Avy hatrany dia tafiditra ao anaty compte-nao lela vola raha toa ka mahazo amin'izany ianao. Ao ihany koa anefa ny tranqualan'ny bet 261 tsy dio ary ny www.bet261.ng. Dia izay indray atoko latoko vavy no azonay natolotra manome fotoananao amin'ny raha bitsoa izao indray. Veloma tompoko. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux.
on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvoul, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien.